Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 24 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 25 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan'ny rivotra amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimo nosy noho ny tsioka atsimo. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora araka izany ny hamafin'ny rivotra. Hiseho izany ny sabotsy 25 jolay hatramin'ny alatsinainy 27 jolay 2026 amin'ny atoandro. Miloko mavo araka izany ny filazana fampitandremana amin'ny hamafin'ny rivotra eo anelanelan'ny Morombe hatrany Taolagnaro. Etsy andanin'izay ihany koa dia tombanana hahery na hahery be ny ranomasina amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alin-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Vinavinaina hanodidina 2 metatra sy sasany hatramin'ny 3 metatra sasany ny haavon'ny onja amin'ny morontsiraka afovoany andrefana. Hahatratra 3 metatra sasany hatramin'ny 5 metatra indray any amin'ny morontsiraka andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Manomboka ny 25 jolay hatramin'ny alatsinainy faha 27 jolay hatrany no fotoana hisehoan'izany ary miloko mavo eo anelanelan'i Besalampy hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany Farafangana. Araka izany dia entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika izay atolotry ny manampahefana eny ifotony. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra ary hahatratra 2 metatra sasany any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho amin'ny mahanoratra any Taolagnaro dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora any atsimon'i Farafangana. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona Mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray. Any Onjabe na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 2 hatramin'ny 2 metatra sasany ary hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra ary hahatratra 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra sasany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho an'ny tanjona Agabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro indray dia andrahona mahalana. Ho avy atsimo ny rivotra ka 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary hahery indraindray. Ny haavon'ny onja iray hatramin'ny 2 metatra ary hahatratra 2 metatra sasany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Tanjona vilanandro hatrany Analalava dia andrahona vitsy. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia andrahona mahalana. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hihelina ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby, atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra kosa any an-kafa.